Iza koa no afaka amin'ny teny. What did we talk about yesterday? Tandresantsika tamin'maly. Rice. Vary. Okay, just stand up. The 5 ingredients. Give us number 1. To get revival. Yeah. You must be Christian. You need to be humble. You pray. Ja. Seek the face of Yes. God. Wow! Yes! Hallelujah. Who of you can do the same thing? Izy aminareo ny afaka mamerina ohatran'ny nataony teo. Okay. Eny ary. Right, number 1. Voalohany. Yes! Yeah. Hallelujah! Hallelujah. We have good students here. Ja, tena mahay reto mpianaritsika reto. We are not wasting time. Tsy mandany fotoana fotsiny kaitsika aty. Okay, now who of you want to hear the recipe for a miracle? Dia izy aminareo reo izy amintsika no te ahafantatra ny recette ahazoana ny fahagagana. Of course. Mazava ho azy. Because if we know the recipe, Satria rehefa fantatritsika hoe inona we can have lots of miracles. Dia ahazo fahagagana maro be tsika. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Sotra Now I tompo. want you to take your Bibles. Dia tiako ianao handray baibolinao Yeah. I like these Bibles. You know, when I was young, it was only black Bibles and brown. Now they got purple. Tiako tony baiboly tony fa tamin'ny taloha baiboly maintimainty foana misy. Fa zao lasa misy And the ones with the volomparasy. battery Ny inside. sasany ary misy pile ao anatiny. Yeah. Very fancy. Tena The Bible I like is the one inside of my heart. fa ny baiboly tena tiako dia le baiboly ato anatin'ny foko. Yes. Yes. Okay. Eny ary. John 2. Jona toko faharoa. And I want you to read the story Dia on tiako in ianao John 2 about the Amaky first le Jona miracle toko in Cana. mikasika an'ilay fahagagana voalohany tao-kana. So read the whole miracle for us, Josihan. Dia andao ary vakitsika ny Jona toko faharoa ray manontolo amin'ny anaran'i Jesosy. Lay fampakaram-bady tao-kana. Tamin'ny andro fahatelo dia nisy fampakaram-bady tao-kana ny Galili. Ary tao ny renin'i Jesosy. Ary Jesosy sy ny mpianany koa dia nasainy ho ao amin'izany fampakaram-bady izany. Ary rehefa lany ny divay, dia hoy ny renin'i Jesosy taminy, tsy manana divay izy. Hoy Jesosy taminy, raha vehivavy, moa mifaninona akory izasy ianao? Tsy mbola tonga ny fotoanako. Fa hoy ny reniny tamin'ny mpanompo, ataovy izay asainy ataonareo. Ary nisy ny vato enina mahalany rano indroa na intelo ny famarana avy nipetraka teo ho fanadiovana araka amin'ny fanaon'ny Jiosy. Dia hoy Jesosy taminy, fenoy rano ny siny, dia nofenoiny hatramin'ny molony. Ary hoy Jesosy taminy, tovozy amin'izao ka ento eo amin'ny mpandahatra amin'ny fanasana. Dia nentiny izany. Ary no nanandrana ny rano tonga divay ny mpandahatra amin'ny fanasana, nefa tsy nahalala izay neviny, fa ny mpanompo izay nanovo ny rano ihany no nahalala izany. Dia niantso ny mpapakatra izy ka niteny taminy hoe, araka ny fanaon'ny olona dia ny divay tsara aloha no arosony, fa rehefa mitady ho mamy ny olona dia izay vao ny ratsiratsy kokoa, fa ianao kosa dia nitahiry ny divay tsara ambaraka kehitriny. Amen. Amen. But that was the first miracle Jesus did. Izay no fahagagana voalohany nataon'i Jesosy. So, like we said, what is a recipe? Taka le nitenentsika hoe inona avy reo recette. Tantarao anay hoe inona avy le recette. Inona avy ny ingrédients ilaina anaovana le recette tsara. Ny recette dia mila fantatra hoe inona sinavo ny zavatra ilaina. Inona sinavo ny fatrany zavatra ilaina. Iza ny arotsaka voalohany. Ahoana ny hafanan'ny fatana, hafiriana ny fandrahoana azy. Dia ohatrany ahoana ny fihinanana azy. To get the good result. So yesterday, Pastor Pastor Joe showed us how to make the complicated food called rice. Pastor Zao dia nampiseho amintsika omaly hoe ohatrany ahoana ny fandrahoana
an'izany sakafo tena faran'izay sarotra indrindra mahandro azy a hoe ahoana ny fomba azo ahafana mahandro vary tsara vita tsara. So we wrote down the recipe, Dia soratatsika ny resety. and now we can make rice. Dia zao zany tsika mahay mahandro vary. But it's a recipe. Fa zao nisy resety. And yesterday, Dia tamimaly we gave the recipe dia nomena ny resety for revival. mba azona fifoazam-panahy. So here in John 2, Dia eto amin'ny Jona toko faharoa we see the recipe for a miracle. dia mahitsika an'ilay resety mba azona fahagagana. Number 1, Voalohany, if you want a miracle, raha ohatra ianao ka mila the fahagagana, Bible said that they invited Jesus and his disciples. ny Baiboly dia milaza manao hoe nasain'izy ireo ho tao amin'ilay fampakaram-badiny Jesosy. So the first thing you need Ka ny zavatra voalohany For a ilainao miracle, zany mba azona fahagagana is Jesus and the church. dia Jesosy sy ny fiangonana. Zay Okay? First ingredient, ny ingrédient voalohany zany Jesus. dia Jesosy. Okay? First ingredient? Iza le ingrédient voalohany? Okay. Second ingredient, Ny singa ilaina faharoa, ny ingrédient faharoa they had a desperate problem. tena nanana olana na mpamohy fo mihitsy ry zareo. What's the problem? Inona ny olana? There's no wine. Tsy nisy divay lany Maybe it was hot. ngambany me tena fana ny They andro. don't have Coca-Cola or Tamin'izany tsy nisy hoe Pepsi, Coca-Cola na Pepsi ry zareo. so they drink wine. Dia divay no nosotroana But they tamin'izany. drank too quickly. Fa tena naherin'ny sotro ny olona. So Dia they went to the mother of Jesus. lasa ry zareo nakany any renin'i Jesosy. What must we do? Inona kay tokony There's ataonay? no wine. Tsy misy divay. So what did she say? Dia ahoana ny tenenin'ny renin'i Jesosy? My favorite sermon in the Bible. Io le nantoriteny faran'izay tiako indrindra ao amin'ny Baiboly. Do exactly what he tells you to do. Atao fotsiny izay asainy ataonareo. So the first ingredient, Ka ny ingrédient voalohany zany dia the second ingredient, ny ingrédient faharoa there's a desperate need that can't be solved in another way. dia misy an'ilay zavatra tena ilaina fatratra izay tsy voavaha amin'ny fomba hafa. So some people, they are lazy, they come back home. Misy ny olona sasany kamo izy andeha hiverina any an-trano. God, I'm hungry, give me a meal. Andriamanitra nonako mba ameo sakafo You're not desperate. Ianao tsy hoe tena ilainao fatratra le sakafo. You can go and make some rice and you can make some veggies. Afaka mandeha ianao dia mahandro legioma ianao, mahandro vary You're ianao. just lazy, you want God to do your hard work. Ny anao an'izay asa mafy zay. Tsy zay. But you need a desperate need. Fa tena hoe ilainao fatratra le izy, tena hoe mamohy fo mihitsy ianao raha tsy azonao le izy. When the doctors gave up on you, Rehefa ohatra ny dokotera hoe tena tsy vitako intsony ny aminao. when your family doesn't want to give you more money, Raha ohatra ny ankonanao efa tsy mety manome volanao intsony. when your husband just left, Raha ohatra le vadinao efa nandao anao. there's no money, Tsisy vola, there's nothing. tsisy ninino. So you need that desperation. Dia ilaina zany ianao tena hoe mila fatratra amin'le zavatra. First one is Jesus. Voalohany indrindra ny singa ilaina Second one is Jesosy. desperate. Faharoa tena hoe ilainao fatratra le izy. Third one Ny fahatelo, is obedience. fankatoavana. Do exactly what he tells you to do. Tena ataovy mifanaraka amin'izay asainy ataonao. Many of us here, Maro amintsika manatrika we eto call upon God. miantso an'Andriamanitra tsika. A long time ago, God told you exactly what to do. Dia efa ela Andriamanitra niteny taminao tena mazava tsara hoe zao ny tokony ataonao. He said in his word that you must go and forgive your neighbors. Ohatra hoe mila mamela heloka ny namanao ianao. No, I'm not going to forgive them. Raha tsinonako amela heloka an'ireo. Okay, then you're not going to get your miracle. Ianary tsy ho avy zany le fahagaganao. He says, give to the poor. Ozy izy manao hoe omeo ny malahelo ny mahantra zany. No, they're lazy. Ary zareo nge ka mivelona They're just going to take my money and buy some mitady drinks. aka mivolako fotsiny ireo dia aveo ry zareo misotro toka. God doesn't ask you what are they going to do with the money. God says, give. Andriamanitra kory tsy miteny aminao hoe ho ataon'ireo olona ireo inona le vola omenao fa izy hoe manomeza.
Do exactly. ataovy tena fanaraka tsara Deuteronomy 28. ao amin'ny Deutéronomie 20. Diligently hear what God is saying and Misy obey. izy mazoto miaino ny feon'i Jehovahandriamanitra ao dia makatoa And all these blessings will follow you. dia anaraka anao daholo ny fitahiny rehetra Obedience. fankatoavana So Jesus told them dia ozy Jesosy mantsaindry it zareo was these big cans for water. dia misy moa reny ohatran'ny siny vato ngeza be reny izay fasiana rano. Now that water was not the drinking water. Ary io rano io tsy hoe rano fisotro akory io, That was for washing, for purification. tsy ho potable akory io fa mba ho anadiovana tanana, Or ohatra the isasana feet. tanana, na hoe isasana tongotra Under the arm. na isasana helika. So the water was not a nice water Noho izany zany tsy hoe rano tsara akory le rano, from Ansara Bay. takan'le rano avy any Antsirabe reny. It's something that's dishonorable. Fa tena zavatra ohatrany hoe mahamenatra raha hoe aroso le izy. Fill them with water. Feno rano ny siny. It's okay. Eny ary koa. But these guys, Fa reo lehilahy reo they were very prophetic. tena olona mpanaraka amin'ny faminaniana. And the Bible says when they filled it with water, Dia zao ny tenenin'ny Baiboly rehefa ny fenondry zareo rano le siny vato they filled it until it overflowed. dia ny fenony hatreny amin'ny molony, izany hoe raha mbola tapohana dia tonga dia miraraka mitobaka. It overflowed. Hitobaka io raha fenona. That's not how you fill a can of water. Tsy ohatran'izany ny fomba famenonana izany hoe siny vato Because izany. when you carry it, all of water will fall on the ground. Satria raha ohatra ka mitohy ny fasianao rano dia lasa feno rano manodidina an'le The siny. guy says, no. Toy izy le You heard what that woman said. mba henonareo ve le zatra ny tenenin'ny ramatory? If we fill the cup, we fill it until it cannot take anymore. Feno le siny mandrapa tsy afaka ampianao tsony fa feno hatreny amin'ny molony. Stop doing things for God like little bit here, little Atsara bit le there. fanaovana zavatra ho an'Andriamanitra dia zavatra kely etsy dia zavatra kely etsy. When God commands you, Rehefa manome baiko anao do it with Andriamanitra all your might. dia omeo amin'ny herinao rehetra. More, Apio, more than it's required. apio mandrapatsisy asiana anazy tsony. Why, Pastor Joe? Pasteur Jao, Why? nahoana Because I want to stir up a miracle. no manao an'izany satria te hanetsiketsika an'le fahagagana. In normal life, Amin'ny fiainana andavanandro I'll just fill up the water. dia fenoko fotsiny rano. Maybe Misy- half because I have to carry it. Ngambany satria hoe ny olona mila matsaka. Maybe half because I have to carry it. Ngambany tsy maintsy hoe zahako tsinona tsy maintsy matsaka zay vao mahazo an'le rano dia fenoko fotsiny le But siny. when God speaks, Fa rehefa miteny Andriamanitra, the prophet said to that king, take the arrows and hit the ground. zao no tenenin'le mpaminany mantsen'le mpanjaka anankiray izay manao hoe kapoy izy ny tany amin'ilay flèche-nao. So he took the arrows Dia niraisiny ilay flèche. and hit 1, Toy izy ray, 2, roa, 3. telo. Okay. Ienes, efa mety. So the prophet said to him, Dia zao no tenenin'le mpaminany taminy. you will defeat your enemies 3 times. Intelo ihany ianao no andresin'ny fahavalonao. But you should have taken Fa tokony inona ataonao the arrows and keep on hitting. Tohizanao foana le fikapohanao ny flèche-nao tamin'ny tany. So you can receive the miracle of complete victory. Mba hahatonga of anao your handray enemies. an'le fahagagana dia fandresena mitohy. Whenever you do something for God, whenever you obey God, don't play. Do it with everything. Rehefa ohatra ianao ka manao zavatra ho an'Andriamanitra dia aza amin'ny lalao fa tena fenoy tsara ny fatran'le izy. Ataovy amin'ny herinao rehetra. When God says give, Rehefa miteny Andriamanitra hoe manomeza don't go. dia tsy hoe It's like you're giving birth to a brick. ohatran'ireny hoe miteraka briky reny ianao. Ping. Ping. When God says give, Rehefa miteny Andriamanitra hoe manomeza you heed the arrows. dia kapohanao ny tsipika. You fill those cans until they overflow. Fenonao mandrapitobany ilay siny. Because why? Satria nahoana? Because I need a miracle. Satria mila fahagagana ka. I need a miracle. Mila fahagagana.
The time for playing games with God is over, my efa friends. vita ry namako a zany hoe fanaovana kilalao a amin'ny zavatra andriamanitra zany a. We obey Matanterakatsika, mankatotsika in the exceeding way. amin'ny fomba izay metsara hatrany, mitombo hatrany. Do you think when Moses opened the Red Sea, Ianao ve mieritreritra Mosesy rehefa nanokatra ny ranomasina mena? he took a toothpick Dia nalaina ilay desera tsono reny, le cure-dent reny. Show me how Moses hit the water. Show. Asehoy aho hoe ahoana ny fomba Show. nanasara Mosesy ny ranomasina. Come show us. Come show us. Asy dia mba asehoy anay. Come show us. Asehoy anay. No. Try again. Andao miezaka indray ianao manao tsaratsara kokoa. Yes! Yeah! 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 And when God speaks, we go, yeah! Rehefa miteny Andriamanitra tonga dia hozy itsika hoe yeah! So those people, when they filled up those cans, they went, yeah! Ka ireo olona ireo rehefa nameno rano siny izy tonga dia hozy hoe yeah! So Jesus said, Ka hoy Jesosy hoe go take the wine there to the master of ceremonies. eto izy io rano tonga divay io ho any amin'ny tompo-mpiandraikitra mpitantana amin'ny fanasana. And let him taste. Dia alao izy anandrana. Now, understand one thing. Dia oka ho takatsika izao zavatra izao. This wine now, or the water is changed in wine, Le is divay in io a zany izao le rano stone tonga jar. divay dia So you can't just pick it up. tena siny vato ka tsy afaka hoe alainao le siny Master vato said to me, ohatran'izao just fitondranao. taste Azafady nge tompoko hoe ianao no MC dia mbo andramo le divay. No. Tsy izay. What happened? Inona ny tranga? They had to take 6 of these rock holders, and maybe there were 3 or 5 or 6, and together they went. Angamba mety hoe olona anankitelo zareo mibata an'le siny vato dia tsy maintsy nitondra an'ilay siny anakenina nakeo an'ilay mpitantana ny fanasana. So the master of ceremony go. Dia mety gaga le olona le MC na hoe le mpiandraikitra an'le faminaniana. What are you Rehefa doing? fanambadiana hoe reto le lehilahy anankitelo mitondra an'le siny vato. Why Fa are you inona koa bringing me the washing water here? fa maninona nentinareo aty amiko ty rano fanasana fisasany ty? Here comes the other one too. Dia lasa koa le anankiray nitondra an'le izy koa. Another one too. Dia tonga le siny vato fahatelo. The next ingredient in the miraculous is teamwork. Ny singa ilaina manaraka amin'ny azona fahagagana dia fiaraha miasa ao anaty ekipa. Where 2 or more agree. Raha misy roa na telo zany na mihoatra mifanaiky. Psalm 133, where there's unity, God commands his blessing. Ary salamo fa 3:30 dia milaza manao hoe rehefa ohatra ka hoe misy miara-monina ampirahalahy dia didiny Jehovah hoe fitahiny. Amen. When did the water change in wine? Dia oviana zany ny ovalin'ilay rano ho lasa divay. The Bible doesn't say. Tsy teneniny. But I think Fa za mieritreritra hoe it's when the unity. rehefa nisy an'ilay When firaisan-tsaina. the unity. Rehefa nisy an'ilay When the unity. firaisan-tsaina, rehefa nisy an'ilay And they put their fiara-miasa. unity before the master of ceremony. Dia netiny zareo ilay firaisan-tsaina zareo nakeo amin'ny mpiandraikitra amin'ny fanasana. They say taste. Toy izy manao hoe andramo. What is a Jew? They don't Jews touch the reto. dirty things. Ny jios inge tsy mandrairay zavatra malotoloto zany e. Now I must taste the bath water. Dia eritrereto zany hoe rano fandrona ve andeha ho andramanao. Well, Jesus said you must taste. You know, his family. Jesosy hoe andramoko andramanao And Mary said that you must do exactly what Jesus Dia says. Maria koa tsy miteny manao hoe zay asainy ataonareo dia ataovy tena araka izany mihitsy. Okay, bring me a spoon. Dia hitondray sotro hoe za. Whoa! Why What is this? inona ka ity? This is not washing water. Tsy rano fisasana zany. This is not the sewerage. Tsy rano nasitsiana zavatra. This is good wine. Fa tena divay tena tsara.
Why did Jesus ask him to go to the master of ceremony? Naninona ary Jesosy no nasain'ireo olo ireo anaka mitondra lisy tany aminay mpiandraikitra ny fanasana. To establish a testimony. Mba ampijoroana fijoroana vavolombelona. The next ingredient of the miracle is a testimony. Ny ingrédient manaraka mba hahazoana fahagagana dia fijoroana vavolombelona. This wine Io divay io is better. dia tsara lavitra. You left it for last. Mila tena hoe fenonao le izy. It's so good. Tena hoe tsara le izy tamin'ny farany. All the people, Tsara. they heard him. Ny olona rehetra na eno. Ha? Let us taste. Andao hoe andramantsika izany. Whoa. Wow. Way e. My goodness. Andriamanitra. This is good stuff. Tena zavatra tsara izany. You understand? Azonao ve? A testimony. Ny fijoroana vavolombelona. And most people do not seal the miracle with a testimony. Marobe ny olona tsy manisy tombo-kase ny fijoroany vavolombelona. Tsy asiany tombo-kase amin'ny alalany fijoroana vavolombelona fahagagana izay omen'Andriamanitra. What does a testimony do? Inona moa no ataon'ny fijoroana It vavolombelona? gives glory to God. Manome voninahitra an'Andriamanitra. If you don't want to testify, you want to keep the good one. You want to keep the glory for you. Raha ohatra zany ianao ka tsy mijoro vavolombelona dia tiana ho tazomina ny zavatra tsara, tiana ho tazomina ho anao ny voninahitra. And many people Ary marobe ny olona marobe ny olona lose their miracle no very le fahagagana because they do not want to seal it with a testimony. satria tsy asiany tombo-kase amin'ny alalan'ny fijoroana vavolombelona. Revelations 12 says we defeat the devil with the blood of the Lamb and the word of our testimony. Hoy izay ny apokalypsy toko 12 manao hoe isika dia nandresy ny devoly tamin'ny alalan'ny rano ny zanak'ondry sy ny teny filazana azy, zany hoe ny teny fijoroantsika vavolombelona. The Bible says, Zao ny tenenin'ny Baiboly. taste Andramo and see that it's good. ka izaho fa tsara. Who of you need a miracle? Izy amintsika mila fahagagana. All of us. Tsika rehetrarehetra You always need a miracle. mila fahagagana foana ianao. Every day. Isan'andro isan'andro. So every day, Ka isan'andro isan'andro zany. number one, Voalohany, inona moa ny ilaina? Ingrédient? Jesosy. by Jesus. Manasa ny Jesosy aloha. Number two, Faharoa, desperate. tena mahatsapa hoe ilainao fatratra le zavatra le zavatra tadiavinao. Number three, Fahatelo, obedience. number four. Fahaefatra, teamwork. Yeah, no. Before that, Alohan'ny fiaraha miasa, you do it in excellence, in tena hoe excess. ataonao amin'ny tsara indrindra le izy ary ataonao mitombo Whatever the Lord metsaratsara says. araka le zay tenenin'ny tombo. Number five, Fahadimy, teamwork. fiaraha miasa. Number six, Fahaenina, testimony. fijoroana vavolombelona. 6 ingredients. Ingrédient singa enina ilaina. Now, if we take out the ingredient, Raha ohatra zao ka hoe misy ingrédient anankiray eo amin'ny zavatra ohatra ianao gatao ianao ny anankiray esorinao. my scholarly brother, Ry rahalahy. if I take out one ingredient out of the cooking of rice, Raha can I ohatra zao have ka rice? hoe teo amin'le fandrahoam-bary ka misy ingrédient anankiray esoriko Will it be the same? dia itovy ve mivokatra azo. If I take out the water, Raha ohatra alako ny rano tsy asiako rano le fandrahoam-bary if I take out the rice, dia ohatrany ahoana le rano le vary. if I take out the pot, Raha ohatra ka hoe tsy asiako vilany indray, if I'm not patient, raha ohatra ka tsy hoe maharitra indray miandro ny famasahana, same with a miracle. dia ohatra an'izay koa amin'ny hoe fahagagana. You need all the ingredients. Ilainao daholo ireo ingrédient rehetrarehetra eo. All the miracles of the Bible Ny fahagagana rehetra ao amin'ny Baiboly came from God, dia avy amin'Andriamanitra, Jesus. Jesosy. All the miracles of the Bible, Ny fahagagana rehetra ao amin'ny Baiboly the persons or the people were desperate. dia nahitana hoe tena namoy fo le olona, tena hoe ilainy fantatra le izy, They gave up. tena efa hoe ny abandonny They don't izy, have plans anymore. dia efa tsy misy planina tsony, Only thing they can do, dia zavatra anankiray ihany ny azony natao Jesus, dia nakeo amin'ny Jesosy. Jesus! Jesosy eo, what must I do? inona ny tokony ataoko Jesosy? Okay? Eny ary Jesosy, Can you like bear? you need it desperately. Obedience,
Fiaraha miasa. teamwork. Hallelujah. Alleluia. Okay. Eny ary. Now that's the first lesson for this morning. Izay lesona voalohany amin'ity marain'ity. Now Dia zao comes the next lesson. dia atao le lesona manaraka. Okay, Pastor Hutch, just get on a bicycle and just paddle it and you come all the way here. And then all the way down there and then you go again. Make a circle. Lona eto dia avy eo ianao mihodina ry paster. Okay. Okay, here he comes. Okay, make space for him. Alô fa asina toerana eto Okay. anazy. Come, Pastor Hutch. Aleva Give him a hand. There you are. Come on. Pastor Yats. Come, Pastor Hutch. Hallelujah. Pray for him that he doesn't fall. Go. Mifavaka mba tsy anjery izy Go down there. Yay. Go down there. There. Okay, go around. mihodina ianao paster. Hallelujah. Make a way for him. Mba ame lalana izy Thank you. Okay, come, Pastor Hutch. avy paster Yats. You give him a hand. Hallelujah. Datsika tehaka ho azy. Hallelujah. Yeah. Okay. Eny Now, ary. come stand here. Dia avy eto ianaoamijanona. Okay. Come stand here. Okay, Pastor Joe, you must help me. Pasteur Jao mba ampiony Dr. Hoana. Now, Pastor Hutch, Pasteur Yaja. was it easy to ride? Mo ve tsotra kely, mora kely ve le mitaingina bisikileta? But you were able. Fa ianao mahay You were mahavita able to azy. go forward. Afaka nandroso Now teo this ianao. time reverse. And Dia zao indray ianao mitaingina bisikileta, maka rindra ianao. I don't think so, so stop. There's no way. Tsisy fomba hoe taingina bisikileta ianao dia mandeha makany. Now, I want you to put up your foot on the pedal. Dia ataovy amin'ny pedala ny tongotrao. Okay, and just stand straight. Dia eo ianao mahitsy tsara. Okay, now can you stand? Dia afaka mijanona eo ohatr'izao ve ianao? No. What's happening? Inona mitranga paster? Inona What's happening? What's happening? He's falling. mitady enjery izy. Okay, now get on and go and Dia lasa pedal indray again. ianao mitaingina bisikileta ianao dia makany indray. Okay. There you are, pedal. Good. Okay. Now, here's our practical demonstration today. Is somebody taking pictures? Misy maka sary ve fa izy zany no sary pratika zay jerentsika Okay. androany. Pastor Hutch, come here, please. Avy aty ianao pasteur Raja azafady. Okay, so help us. Eny ary ampio zay paster. So it's easy. Now he's doing better now. Ohatra me He's a big boy now. izy zao fa lehilahy He can have a bicycle without the little wheels. tena efa afaka mena bisikileta izy tsy misy an'le pneu kely reny. Okay, what am I doing? Inona moa ny zavatra ataoko? Now, you said to me it's difficult to go backwards. Ozy ianao hoe tena sarotra raha ohatra hoe taingina bisikileta, ivohy bisikileta ianao Can dia you hoe try? iverina makany. You cannot. So you Tsy vita, cannot. tsy vita. And you cannot stand still. Ary tsy afaka hoe mijanona eo ianao, You mitombo must eo pedalina. move. Fa tsy maintsy mandroso ianao, Okay, you can mandeha take your ianao. bicycle away. Okay, Eny now, ary. friends, Ry namana, what am I showing you? inona ny zavatra asehoko anareo? This, in your spiritual walk, Ao amin'ilay dia ara-panahy izoranao if you follow Jesus, raha ohatra ianao ka manara-dian'i Jesosy, if you follow the cloud and the fire, raha ohatra ka manaraka ny andro rahona sy ny andro hafa ianao, you always move. dia mihetsika foana ianao, mandroso foana ianao. While you're moving, Dia eo am-pandehanana eo ianao don't fall over. dia tsy menjera makatsy ianao, tsy menjera If you go makary. backwards, Fa raha ohatra ianao miemitra you fall over. dia menjery ianao. Many Christians Marobe ny kristianina fall menjery because they are not moving. satria tsy mihetsika izy, tsy mandroso izy. Now, Dia zao sometimes you are standing, you say, I don't know where to go. dia indraindray ianao mijoro eo ianao dia hozy ianao hoe tsy fantatro aiza no You stand aleha. there. Dia eo ianao You stand there. But mijanona eo with ianao. God, Fa miaraka He amin'Andriamanitra says, go. hozy izy manao hoe mandeha Here any. you go. Dia mandeha ianao, Bring. mandeha ianao. Wap, wap. Here you go. Pip, pip. Okay? And as you go, Dia eny am-pandehanana eny ianao He guides your bicycle to go in the right direction. dia Andriamanitra no mamily an'ilay bisikileta handeha any amin'ny tokony izorany. But while you were standing, Fa raha vao mijanona eo ianao, doing nothing, tsy manao ninina, no direction. tsy misy lalakale. But the moment you move, Fa arakaraky ny etsehanao, androsoanao
He's starting to steer you. dia manomboka Andriamanitra For the woman and man who is mampahaingana moving with fandehanao. God will get you on the right direction. Ary raha vao manomboka amin'ny kristianina ka miara-mihetsika amin'Andriamanitra dia Andriamanitra mamily ny dianao any amin'ny zotra tokony For andehananao. many of us, Ho an'ny maro amintsika, God called us, come. efa niantso antsika The Andriamanitra hoe cloud is going. avy ianao fa efa mihetsika ny andro rahany. And you're like, Dia ianao hoe that's why I said to Pastor Vu zay yesterday, mahatonga anako when teta God opens the door, hoe don't tamin'ny omaly hoe rehefa misokatra manokatra lalàn'Andriamanitra dia aza fa tonga dia mandehana because satria even if you're wrong, God can always turn you right. na dia hoe le mandeha iny ary ianao diso le fandehanao dia Andriamanitra no manitsy anao any amin'ny direction tokony hisy anao. Okay. Ye. Say thank you to Pastor Haj. Ndaotsika tiako amin'ny pasteur Haj. Now, was it worth it to get that bicycle? I think it's worth it. Hoizako hoe tena tsy maintsy nentin'ny pasteur Haj le bisikileta tena ilaina ny tondrany an'le izy. So you will not forget the rice, Amin'izay tsy adinonareo le resaka vary, and you will not forget the tsy bicycle. adinonareo le resaka bisikileta. Okay, so somebody explains to me, okay, now Misy olona because zava-tanto we are doing all the work. I think there are many pastors here. Maybe one of them need to tell us in Malagasy what I just said. dia efa nataonao daholo ny asa rehetra sosialina fa angamba misy pasteur eto afaka mitantara amintsika sy Explain to manazava us- amintsika ny zavatra rehetra indray. Explain to us the lesson of the bicycle. Ampianaro anay azavao aminay le lesona momba amin'ny bisikileta pasteur. Ny lesona momba amin'ny bisikileta zany dia arakaraka ny anapahantsika hevitra ny androso ny ahafahantsika manana stabilité miaraka amin'Andriamanitra. Misy fotoana ozy izy hoe misokatra amin'ny varavarana dia mieritreritsika hoe ahoana ny andehanana fa rehefa mandrosontsika dia Andriamanitra manitsy ny lalantsika hifanitsy amin'ny sitrapony foana amin'ny fotoana rehetra tahaka an'izay tehakantsika ho an'i Jesosy ary na tsy mahazo miembotra tsy mahazo tsy mihetsika ary mahafinaritra be l'illustration teo hoe afaka janona ihany pasteur aja rehefa misy manoana visy havanana satria ny tanan'Andriamanitra afaka manoana antsika dia mijoro foantsika amin'ny fotoana rehetra teny Jesosy tolotolo. Amen. You did a good job. Yeah. Tena très bien pasteur. Now, Dia zao can I ask you a question? afaka mametraka fanontaniana aminareo ve za? Who of you this morning Izy aminareo tamin'ity maraina ity have been standing a long time still? nefa nijajirika teo nandritra ny fotoana ela. Falling this Sanna way, Nanao an'izao ny tongilana falling tato. that way, Tongilana tato. backwards. Niemtra. You're going nowhere. Tsy mihetsika fa eo tsy mandeha aiza tsy mandeha aiza. I came and last night I spoke of Pastor Haj. I said to him Tamin'ny what maly Lord alina is ako dia saying. niteny tamin'ny pasteur aja hoe So I believe this morning, what did you say to pastor? I believe this morning, No, what did you say? I said to him that we must share this message. Zao no teneniko taminazy manao hoe aoka ianao izara n'ity afatra ity. I said to him it's important. Ozy amantsy azy manao hoe tena manantanja lehibe ty. And he did a lot of trouble to make sure we have a bicycle. Ary dia tena nandalo zava-tsarotra maro samihafa mihitsy ny pasteur aja mba hahatonga antsika hanana an'le But bisikileta. actually the whole room is full of bicycles. Fa ny tena izy ty efitrano ray manontolo ty dia feno bisikileta. Every one of us is on a bicycle of life. Tsiraray avy amintsika dia taingina bisikileta eo amin'ny fiainana. The question is, are we standing still? Fa ny fanontaniana mipetraka dia hoe mova antsika Are we moving backwards? sa ve hoe mihetsika tsika fa miemitra Or are we moving forward? sa ve tsika mandroso. So why do we do it? Nahoana moa tsika ny manao an'izany? Because this is a separate teaching. The first one, what was the first teaching? Satria ny fampianarana hafa indray ty fa le tamin'ny voalohany le fampianarana teo. First teaching was a recipe for Fampianarana miracles. voalohany dia mikasika an'le recette The second amin'ny session fandrahoana sakafo, is the fandrahoana vary. bicycle. Dia ny faharoa dia miresaka bisikileta. So you came this morning Ka tonga ianao tamin'ity maraina ity and you expected God to help you. dia niandrandra'Andriamanitra hanampy ianao. Now I remember Dia za matadidy hoe when I got my first bicycle, it was a small bicycle, tamin'izahako mbola vao nahazo ny bisikletako voalohany zany And hoe I was bisikileta small. kely. Tamin'izany mbola kely. and my parents bought me a little bicycle. Dia nividianany ray aman-dreniko bisikileta kely
And they put me on this bicycle. Dia napetraka zareo teo ambony le bisikleta. So I start pedaling. Dia nanomboka ako nivoy an'le But izy. my father was holding the seat of his hand. Dia nitazomy dadako le fipetrahana. Nitazomy So he tanitana. ran with me. Dia niara miazakazaka izy miazakazaka So dia I was misady mandeha. pedaling. Za mamivoy an'ny And he was bisikleta. running behind Dia me izy miazakazaka ao arinako. to help me to learn to get my balance right. Mba ampianatra anako mba ho an équilibre tsara. And he said to me, turn. Dia izy miodina. I nearly fell off. Dia efa saika nitsingidina mihitsy a. But he stabilized me. Fa izy no He kept me straight. balance tsara anako. And he helped me to make my first turn. Dia izy no tonga izy dia nanampy anako mba haizako le miodina And he voalohany. showed me direction. Dia nasehoany any lalakizorana. And I paddled. Dia za koa mivoy an'le izy. And I paddled. Dia mivoy ako. If I stop paddling, Dia rehefa mijanona tsy mivoy what's God saying this morning? inona ny zavatra tenenin'Andriamanitra amin'ity Some maraina of us, ny sasany amintsika we need to understand the hand of dia God. mila isika mahatakatra an'izany tanan'Andriamanitra zany. God wants to teach you. Te hampianatra anao He Andriamanitra. wants to teach you how to move. Te hampianatra anao Andriamanitra mba hahatonga anao hetsika androzy. You're not designed for Egypt or the desert. You need to move through the desert to the promised land. Ianao dia tsy natao ho an'ny désert na ho any amin'ny lalana feno kararobato fa natao andeha mamakivaky ny désert. And for those who are disobedient and unbelieving, they're just going around the mountain. Fa ho an'ireo izay tsy pakatoa, tsy mino ary tsy pakatoa an'Andriamanitra dia niodikodina teo fotsiny izy. Niodikodina teo amin'ny tendrombohitra teo fotsiny izy. And they die in the desert. Maty tany ny désert. But for those, Fa ho an'ireo kosa say, God, izay miteny manao hoe Andriamanitra I'm not going to stay here. tsy hijanona eto tsy hijanona amin'izao toerana Put izao. your hand on my bicycle Aoka tena ho tazominao ny bisikleta and run with me ary andao hiazakazaka and hiaraka help me ary ampio to get to the other mba side. hahatonga anako ho tafita ery. You came this morning. Tonga ianao tamin'ity maraina ity And I said to you this morning is a miracle morning. ary niteneniko taminao hoe maraina ny fahagagana ity maraina ity. God wants to pick you up. Te hanangana anao Andriamanitra. Maybe you fell. Ngamba ny lavo ianao. He wants to wipe your scrapes and wounds. Tian'Andriamanitra ho fafana sy ho kivakivaka ny ratranao sy ny vovoka eo And aminao. put you on the bike. Ary tiany aho apetraka eo ambony And bisikleta he ianao. wants to run with you. Ary te hiara-hiazakazaka aminao Andriamanitra. Does it make sense? Does it make sense? Azonao ve izany zavatra any? Misy dika Pastor ve zany? Hutch, Pasteur Yad, bring us the bicycle, please. mba eto amakaty aminay ny bisikleta tompoko. Now this time you must drive through the window and Dia amin'ity ndray mitoraka te ianao mila ianao mipedale le bisikleta mamakivaky ny varavarakely. come here comes Pastor Hutch. Why are you late for church? Maninona ka ianao ny tara makaty am-piangonana Pasteur Yad? Nandeha nitaka bisikleta ho Pasteur So I Yad. showed you. Dia zavatra efa nasehoka anao teo. God puts his hand Ny tanan'Andriamanitra mitazona ao aoriana. and helps to bring balance in your life. Manampy mba ho an équilibre ny fiainanao. And even when your legs are tired, Ary na dia hoe efa reraka raha ny tongotrao he gives you power dia izy manome hery anao to move on. mba androsonao hatrany. You are here this morning. Eto tonga eto ianao amin'ity maraina ity. Brother Skonken, Dia miteny manao hoe raha laskonkenina. that's me. Za zany teneninao zany. For too long time, I'm Efa standing still. ela be ako any mijanona fotsiny. This morning, Amin'ity maraina ity I want to go on. te hanohy ny dia. Just want to go on with God. Te hiara-mandeha amin'Andriamanitra I want to indray. reach the other side. Te hahatratra ny teo tafita eny epita. I want to be where God wants me to be. Zako teo amin'ny toerana izay tian'Andriamanitra hitoerako. As you just stand up, I'm going to pray Raha for you ohatra right ianao now. izay dia mitsangana eo amin'ny toerana misy anao fa te hivavaka ao anao. Hallelujah. Aleluia. Thank you, Lord. Sotra tompo. Hallelujah. Aleluia. But everybody is standing up. Efa presque tsika rehetra no Lift mitsangana. up your hands. Atsangana ny tananao Say, anankiroa. Father God, Avereno hoe Andriamanitra ray eo. here I am. Inty aho. Pick me up. Atsangano aho. Forgive me. Mamela aho. Help me. Apio aho. Heal me. Sitrano aho. Empower me. Omehery aho. Direct me. Tady io lalana aho. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy.
In Jesus' amin'ny name. anaran'i And Jesosy. Lord, Tompo, sorry miala tsiny aho for getting passive and tired. mifona aminao fa sady reraka ako a no tsy nanao nininina. Sorry for giving up. Mamela fa tena ny abandonna. Sorry for falling. Miala tsiny ako a fa nianjery. Today, Androany I commit myself manoka tena to move, mba handroso, to move, mba hietsika, to move. mba handroso In Jesus' name. amin'ny anaran'i Jesosy. Amen, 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 amen. Give the Lord a hand. Tsika hiteka ho an'ny tompo. Avao ny tananao ataontsika hisaotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika, ny amin'ny fanirahan'Andriamanitra mpanompo, ny amin'ny fanampian'Andriamanitra antsika mba hatakatra, mba handray lesona, mba ho mora mampiatra. Ataontsika hitsangana dia hanao fahafatahana hisaotra sy hankasitraka an'Andriamanitra. Misaotra raha eo amin'ny fifaliana anao nokafana hifohatrano mankasitraka sy misaotra anao ny amin'ny asarbidin'ity fotoana maraina izay nitahinao anay menakavy kely, nitahinao ny sekoly izay rehetra mpanaraka ny direkta. Misaotra betsaka ny amin'ny lesona vato fantsika ny amin'ny resety atonga ny fahagagana ho tonga eo amin'ny fiainanay sy ho tsara tsiro. Misaotra an'kio fa nampatsivinao izay androany toy ny zaza eny ambony bisikileta izay tsy manana option na safidy fa raha mihemotra dia menjera, raha mijanona dia menjera, fa raha mandroso kosa dia mahita ny voninahitra ao ary tsy menjera. Misaotra betsaka ny amin'ny fotoana maraina fa tena fotoam-pitahinao anay, mankasitraka sy manome voninahitra anao izay ary tena averinay aminao ny voninahitra fa nandray fahamarinana manafaka avy aminao izay androany, sady natsanganao indray voavela heloka ary afaka hiainga amina fiaingana vaovao, fiaingana vao miaraka mitoky fa ny tananao manohana anay ary ny herinao no mampatanjaka anay. Amin'ny anaran'i Jesosy, tsaroviny tsiraray avy izay tonga eto ny zanakao nizaniza ary ninona mety mianjady sy mitranga manjo amin'ny fiainany, ataovy mifanena ary mandray ny anjara fahagagana avy aminao izy androany. Amin'ny anaran'i Jesosy zavela hiala eto miaraka mivesatra fa aoka hiaraka amin'ny fitsarana feno sy ny fiadananao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. You can sit down. Kabayanta. Ya. Eseyara barobiata. Esia carabiera. Sakayente. Brother, I feel in my spirit, maybe somebody can translate. Can you understand, Pastor Joe? You understand enough? Thank you. I feel in my spirit that the Lord is lining you up for promotion. Zamatsapa ato anatin'ny fanahiko hoe ny tompo mametraka anao ho amin'ny fananganana sy fampiakarana indray. But before every promotion, fa alohan'ny promotion rehetra there's a test. dia misy And this test in your life has been a long test, very long test. dia ny testa teo amin'ny fiainanao dia fa lava loatra izay. But you were faithful Fa ianao natoky and you did not give up. dia ianao tsy You niabandone, moved forward fa ianao nandroso foana. and you refrained from getting bitter Dia ianao niezaka nanala ny tenanao tsy angidy, and you just went on, fa niandry fotsiny. on. Niandry dia And on. niandry. And the Lord says your faithfulness stirred up a reward. Dia ny tompo miteny hoe ny fatokianao dia nanoetsiketsika vokatra. What's coming up Zavatra ho avy is way above what you ever expected. dia mihoatra lavitra, ambony lavitra no ny zavatra natenainao. Way above. Tena mihoatra lavitra. Because the Lord says, I lift up the humble. Satria ny tompo miteny hoe za manandratra ny olona manetry tena. You decide you will not be proud. Ianao nanapa-kevitra ny tsy reare. And there are times when pride came up, but the Lord dealt with your pride severely.
dia nisy fotoana ianao saikirehare fa ny tompo a niezaka nanamafy anao a sy ny affronté anao tamin'izany He prepared you for promotion. satria izy nanomana anao a ho amin'ny promotion. Rejoice. Aoka ianao hifaly My fingers on your house and your marriage. dia mahita fa promotion amin'ny tranonao a sy ny Your house will be a tokatranonao house of prayer and peace. dia ho trano fivavahana sy trano feno fiadanana. Amen. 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 Thank you. Now remember, I only prophesied once that I can reach with my arm. Taddia tsara hoe za maminany fotsiny ho an'ny olona zay takatry ny tanako ihany. No, that's not true. Tsy marina izany fa vazivazy. I just want to get the people at the back to come to the front. The Dia na brother dia here ny with olona at the back with the white stripes. ianao a le misy anina iny a misy teny tiako Come sit here. avy eto aloha eto anao mipetraha eto aloha eto. You have many questions. Sit Ianao manana down. fanontaniana be deabe afaka mipetraka ianao. You have many questions. Manana fanontaniana be deabe ianao The Lord says, be patient. fa ny tompo miteny anao hoe I'll maharitra answer your questions. fa za maly ny I will fanontanianao. teach you. Za mpianatra anao a I will stir up your spirit. za anetsiketsika ny I will fanahinao. reveal the truth to you. Za anambara ny fahamarinana Not the aminao. ideas of man, Ny fihevitry ny olona but my truth. fa tsy fihevitry ny olona fa ny Because fahamarinako. only God's truth will satisfy you. Satria ny fahamarinan'Andriamanitra ihany a no afaka mahafapo anao. You hate lying. Ianao a makahala fandaingana. You hate deception. Ianao a tsy tia voafitaka. You want things to be right. Fa ianao a tianao a zavatra hoe marina foana. And sometimes you are disappointed with yourself because your life is not always right. Dia indraindray ianao a diso fanantenana kely amin'ny fiainanao satria ny fiainanao indraindray tsy mandeha pahamarinana loatra. But the Bible says, Fa zao no lazain'ny and you Baiboly. will know the truth, and the truth will set you free. Ho fantatrareo ny marina dia ny marina ny anafaka anareo tsy handeha. Thank you so much. Afaka miverina eny amin'ny toerana misy anao Hallelujah. ianao. Do you agree with the word? Manaiky an'izay teny izay ianao. Amen. Do you agree with the word? Amen. Amen. Hallelujah. Pastor Hutch is going to the French embassy now, I Pasteur Aza zao a dia andeha ho any amin'ny ambassade de France zao. and he needs favor. Dia izy a mila faveur. Reach out your hands towards him. Tiako ianao a hanintsitra ny tananao a makany aminy. Father God, Rainay a we pray for your favor, mivavaka izay any amin'ny famindraponao fahitapity avy aminao. that you will make the hearts of kings like water, Dia ianao a anao ny fon'ny mpanjaka tahaka ny rano. that he will get the papers that he needs, Izy a ahazo ny taratasy izay ilainy so he can take his family to France. mba ahafatonga anazy a afaka hitondra ny ankohonany a ho any France. Because you have a calling on them. Satria ianao a manana antso eo amin'ny They have fiainan-jareo. to show your light in Europe. Ampiseho a ny fahazavanao a any Eropa izy But ireo. now, Fa amin'izao we need your angels izay a mila ny anjelinao. to even blind the eyes of the officials so they will only see what God wants them to see. Na dia hoe anajamba ny mason'ny olona mpendraikitra any ary a mba tsy ahitany ry zareo fa tsy ny zavatra tokony a ho aseho an'Andriamanitra ny zareo. Now look at this. Jereo Look at tsara this. nge He needs a miracle. izy a mila fahagagana. What's the first ingredient? Inona ilay zavatra ingrédient voalohany? He's of Jesus and his disciples. Ia Jesosy a sy ny What's the mpianany. second ingredient? Inona ny faharoa? He tried and it did not work. Hoe mivavaka dia avy eo ohatra hoe tsy niasa ilay izy. Only God can help him. Andriamanitra ihany a no afaka manampy azy. What's the third thing? Inona ny zavatra fahatelo? He must do. Izy a mila manao a. God spoke to even to him the past 2 days. Andriamanitra raha niresaka taminy a tamin'ny 2 andro lasa zay. And he knows. Dia izy mahafantatra Some of tsara. these things he has not even shared with his wife. Misy a ny zavatra tenenin'Andriamanitra anazy a raha tsy nizarainy tamin'ny vadiny. But whatever the Lord says, do it in with everything inside of you. Fa ninona zavatra nitenenin'Andriamanitra anao a dia ataovy a ao anatinao ilay izy. Fill up those vessels with the water of God Dia feno a ilay fantsona ho amin'ny asan'Andriamanitra. and let them
taste and see that God is good. Dia avela ho ery zareo anandrana dia ahita fa tsara We bless you. tahina ianao. We believe with you. Dia miara-mino miaraka aminao zay. We believe with you. Miara-mino miaraka aminao We zay. believe for a miracle. Miara-mino fahagagana. And even if it doesn't happen today, it will happen very, very, very soon. But we pray for today. Dia na dia tsy mitranga ary le izy androany dia fantatra hoe hitranga le izy atsoatsy fa mivavaka aloha zay ny amin'ny androany. Do not fear. Aza matahotra. Do not fear. Aza matahotra. Do not fear. Aza matahotra. If God is for you, can be against you. Raha Andriamanitra momba anao tsy misy matohatra anao zany. Amen. Thank you, Pastor Joe. Alleluia. Rapitso dia mbola miaraka amintsika eto ny mpanompon'Andriamanitra. Tsika tiaka mahatsara ho an'i Jesosy aloha. Toindratsika rehefa ohatr' izao dia ohatrany hoe mangentana kely zany hoe tsy voatonona. Ao anatin'ilay faminaniana latsaka afaka mandray ampinoana ianao. Anisan'ny tsy hoe fomba fiady, tsy miady tsika tongeto moa zany fa tena afaka mandrombaka ampinoana ianao misy teny milatsaka eo dia henonao mihitsy hoe eny zareo zao le andia karakara tsy voatery hoe zay zany ianao fa misy teny be dia be tonga eo dia afaka mandray eo way tompo tena ilaiko zany faminaniana zany mety amiko zany faminaniana zany dia afaka raisinao ampinoana le izy. Amen. Anao fanatitsika fankasitrahantsika an'Andriamanitra. Anao fanatitsika fankasitrahantsika an' Jesosy tahiny tompo daholo tsika ao anatin'ny fiatrehanan'ny sekoly afaka miverina miainao le profesia anao dia raisinao zay anjara tianao raisina. Alleluia. Atao visan'ny mandray anjara foana ianao amin'izay programa sain'Andriamanitra atao. Ny grand rallye manomboka amin'ny zoma sabotsy dia alahady. Misy amintsika reto anisan'le ho tonga ny somatsara. Misy mety tsy voatery ho tonga fa eto ianao. Na ny makanina ny makety dia ataovy ao am-ponao ny vavaka ary vavaka tsika rehefa avy eo. Mandray sanjara ao anaty vavaka. Mandray sanjara arak'izay azonao atao. Fo le resantsika volany amin'ny 10e position. Fo vavaka, etaeta, faniriana, fotoana, talenta ampiasao zay azonao atao. Fa be dia be ny olona tiany Jesosy ho vangina mandritry ny fotoanany 3 jours io. Sarobidy ny tombonandro tiako ianao hanararoatra ny tombonandro maimaimpona araka ny voalazan'ny Baiboly hoe araroty ny andro izy azo anaovantsoa. Atao visan'ny olona tena mipartisipe tsara ianao, tena participant tsara ianao. Vavaka zao dia tsy vavaka fotsiny mampiasa fo matserova ny asa zay andrahan'ny tompo antsika rehefa any amin'izay misy ianao any ohatra anaty birao hitio vetivety ny birao dia manomeza 5 minutes tompo an'izao misy olona tsy mifantatra ny tokony ataony, an'izao misy olona lany divay mandritra ny fotoana mariaziny. Izay mihitsy le izy zany hoe olona tena ao anatina fahamporetana, olana mienjady zay tsy hitany zay amahana azy ary tsy anana ny fahefana sy ny hery amahana le izy eo mihitsy olona io no hifankahita amin'i Jesosy ary andray zavatra avy amin'ny tompo. Amen. Amen. Ataontsika hivavaka ary manasanao hitsangana dia hivavaka tsika ray amin'ny anaran'i Jesosy mahatsiaro ambavaka izay ny sarobidy ny asa zay andrahanao any Majunga mivavaha ianao mangataka izay tompo ny fomba anao ary ako tanteraka ny asa fitoriana ny filazantsara ny fanjakanao. Reo olona izay very-hevitra toan'ireo mpapakatra, ireo mpivady vao taokana izay mba nieritreritra fa hiafara amin'ny voninahitra ny fety nefa ny tatao ny fafambaraka satria lany divay ary tsisy azo atao, tsy misy afaka atao ninina intsony, tsisy budget sady tsisy mpivarotra. Eo amin'ilay tena tsisy azo atao mihitsy ny ianao no mijoro manao fahagagana sy maneho voninahitra. Zany mihitsy tompo no angatanay ho amin'ny mivarotra Majunga ho an'ireo olona tonga eo ho tonga saina ny olona andreny teny fa mbola possible ny zavatra rehetra rehefa invité ny ho tonga eo amin'ny fiainany ianao. Mivavaka koa izay tompo ho an'ireo izay miemotra, ho an'ireo izay mijanona mba ho isan'ny olona mandroso izy ireo mandritry ny ao aorianan'io fotoanany rally io ho kasihanao ho tahaka ny tamin'ny asan'apôstôly toko faharoa ho voatsindrona po ny olona
le tsindrona-po avy amin'ny fanahinao mahatonga fahatongava-tsaina ao anatin'ny fanasy ny fony olona ry zany mirinay sy angatahanay amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta amen. Dao tsika angataka fiarovana fa androany ny chargement camion efatra amin'ny omaly moa ry zalany efa ny charge dia mbola misy lobaty kely fa mbola mila chargena androany any hoe mbola tsy vita zany tiako tenenina dia départ zareo raha riva mety anao lavalina mila vavaka zany satria ny lalan'ny Majunga autoroute 8 voies tena tsofina rano ranga zany amin'ny aran'i Jesosy anisan'ny lalana faran'izay cuizana maneran-tany aty Afrika mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy tena marina zany tsika ny atao hiteny zavatra tsara tsika alleluia. Dia rapitso départ en chorale lalaka misy départ ny ambassadeur misy départ lakamisial vita brevet misy ndray départ zoma maraina départ zoma hariva vita examen tena kekinao mila vavaka zany hoe zay moa ny tenen'ny pasteur ny antso anany izy tona tanaty fanomanana ty hoe aoka ho feno vavaka tsika eo izy fa vavaka ao izy ny ampahomby ny oation fa tsy hoe fahaiza mandamy tsy organisation tsy management tsy leadership tsy zay fa vavaka dia manaraka avy eo tsy hoe vitsy dia tsisy management ndray zavatra efa atao vavaka dia tsy zay le izy fa efa vita amin'ny vavaka fa miatrika anao zay le miasa araka ny tenem-pon'Andriamanitra teo hoe tsy hoe kamo ianao dia tsy ataonao zay tokony atao fa reny atao ihany fa le vavaka miantoka amin'ny fahombiazan'le zavatra atao fa tsy hoe manao manta be fotsiny tsika dia hoe mahay migérer be fotsiny fa tsisy Andriamanitra ohatra tena tsy izay mihitsy ndao tsika hivavaka tompo tsaroviny fiara miainga ny eny an-dalana ary indrindra ny fodiana sy anatin'ny vavaka raha amin'ny aran'i Jesosy manaraka ohatran'ny fotoana izay mivavaka sady ho an'ireo ekipa rehetra izay départ androany tsaroviny eto anatrehanao ny fiara ny mpamily ny chargement fitaovana ho an'ny ekipa ny teknika ny départ ny chorale rapitso départ rapitsoal lakamisy maraina lakamisial vita brevet ny zoma maraina zoma hariva vita examen reo zay mody lahady reo zay mody zoma alina reo zay mody latsinainy efa tononina sady eto anatrehana daholo zany rehetra zany fa tsy ampanahina fa tononina kosa satria miankina aminao zay ry fantatra efa ny tananao no miazona ary ny tananao miantoka tahaka ny tahinao sy nombanao hatramin'izay nandrahanao no mbola iantsona ny fanampiana avy aminao mba ho ninoninona fiadiana voafona melezanay dia tsy ambinina amin'ny aran'i Jesosy lavitry ny loza lavitry ny fahafatesana tampoka lavitry ny aretina lavitry ny accident lavitry ny panina iny kosa aloha tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avana lavitry ny pneu vaky alala ninona radiateur vaky mitady rano tampoka eny oka tompo mba tsisy an'izany nefa inko aoka ny mpamily rehetra mba hikarakara ny fiara alohan'ny départ inko satria avy aminao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ndao tsika hivavaka misy fotoana rehefa ohatr'izao dia mibanaka ny garde ao an-tokantrano satria efa lasa ny emboro ny saina mila vavaka ny tokantrano enina dia mandeha nareo menakavy rehetra dia mila tinambavaka le tranonareo fa sao dia tsisy sode moa fa mila vavaka tsy resaka hoe fa vétéran tsika fa sy navavaka ny zavatra rehetra amenna mba rehefa miverina ianao dia tsy hoe mangidy skiva inona indray mialatsinainy zany io fitsy zay ny tompo inona indray zao ny atrehanao ohatrano fitaina vavaka androany ny zavatra atrehanao amin'ny latsinainy miverina fa any amin'ny croisady fa alaminao meloko nefa ny ao an-trano melohany odianao zany zany le fahendrena daholo tsy zay ny teneniko teo tsy hoe efa any boro ny atsasaky ny lohanao dia tsisy vary tsisy kaly ny ankizy ao an-trano dia nao miteny avy hoe tsara ny tompo izy nefa tsy sakafo akory dia tsy hitany fahatsarany tompo amin'ny zavatra teneninao dikan'izay mila hoaiza mila endry tsara tsika indrindra ny ray-pianakaviana raha sendra tsy mandeha ny vady aman-janaka dia mila petrapetraka tsara zany angatahana amin'ny tompo tena kekinao angatahana amin'ny Jesosy le izy dia mangataka amin'ny tompontsika mba tsy hisy fandravana amin'ny fotoana anaovantsika ny asa alleloia zay efa tratran'izany amin'ny fotoana andehanana ny Dego 2016 zany misy mamaky ny tamboho ianao ny akodaoda any dia zay le mila vavaka tsy mivavaka le ao an-trano fa mila miara mivavaka tsika ao anatin'izay indray mety hoe misy zanaka ao anankiray tsy afaka fa manao examen misy zavatra tre mila vavaka izy le mijanona iny
azonao reo ve le izy aofantaranao dao tsika no ivavaka tsy ho atsika retiany ho ampiara-manompo rehetra any efa manomana ny dia raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta mivavaka izay ho andreo namanay rehetra sy ho anay anomana ny dia sy ny départ sy izay efa niainga tonoana eto anatrehanao tompo mba ho feno fiadananao eo amin'ny taninao tsy misy marombaka eo mba fiahinao ary misy fiarovanao mahatoky ny tokantrano rehetra izay mipartisipe anatin'ny asanao aza vela ho rombany satana fa tsy ambininy zany anaran'i Jesosy tena angatana eto anatrehanao mihitsy ny fiarovana ny tananao aza vela izy favarim-barianina fa ho feno vavaka ary ovy hatrany amin'ny kely indrindra na ny zaza mena vava na hatrany amin'ny zaza nemboaka ka hatrany amin'ny lehibe indrindra ny ray aman-dreny sy ny lolo ary ny vokiandro rehetra izay efa lehibe aoka eo mba ny fiarovanao mba tsy ho ambinina ny fahavalo izay masika sy tezitra satria hitory ny teninao any mazanga zay sotra ray amin'ny anaran'i Jesosy tononona ny fiarovana eo amin'ny isa tokantrano tononona ny fiarovana amin'ny vady aman-janaka ny tsirairay aby sy ny fianakaviana ny asa mandrara ny fahasalamana indrindra ny fiainam-panahy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy venina masina sy manan-kery avy Nazareta amen dao tsika hivavaka ao amin'ny fiainam-bavaka zany isan'ny révélation mba tena nafinaritra mihitsy hoe mivavaka ao amin'ny fiainam-bavaka fa le fiainam-bavaka tsy eo mandeha ho azy fa mila etaetanao le izy dao tsika hivavaka mba ho ampivavaka sy ho feno vavaka ary ho tia vavaka isika aloha mandritry ary ao ariana alleloia na mety tsy mandeha ianao dia mangatavinaandriamanitra mba ho sensible amin'ny fanamaso indri tompo tsaroviny toetrandro any mba tsy randrivotra be mba tsy sorana zay mihitsy le tian'andriamanitra mba hoe en communion aminy ianao mba miombona fifaliana amin'ny tompo fa tanteraka ny asa any amen dia ny angatahantsika mba tsy ho varim-bariana nizaniza vo hoe andeha na andray anjara amin'ny uralia dia ho ampy sy ho feno vavaka sanatiny vavaka ao ary ray aminaran'i Jesosy apetraka eo ampelantananao ny fiainam-bavaka ay le fahaterena ny anaty mihitsiny tsy le hoe terena tsy le hoe apatsahivina sy le entanina fa le tarihan'ny fanahinao mihitsy manapatsapana avy any anaty fa tena mila mivavaka mba ho marinao sy teraka aminay ny teny hoe mpivavaka aza mitsahatra apetraka eo ampelantanao tompo ny fiainam-bavaka ny mpiara-manompo rehetra sy nisy tokantrano alohan'ny fiaingana mandritry ny fiaingana anetoerana sy amin'ny fiverenana ary zay ritma navavaka izay dia ho voatahiry fa tsy hoe hiena rehefa vita ny asanao amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy verina masina sy manan-kery avy Nazareta amen menaran'i Jesosy Kristy tompo amen sujet farany hoentsika tena hoe ho faly Andriamanitra mandritry ny grand rallye io marina fa hi-célébrer 20e anniversaire tsika amin'ity taontiera anisan'io fotoana io fa te hilaza aminao fa tsy 20e anniversaire mihitsy ny tena mibahana amin'io fa reo olona zay andray an' Jesosy satria ny 20e afaka ataontsika aty afaka ataontsika eto afaka angalatsika gâteau vetivety tsy ny mpanao an'izany tsy ananantsika afaka atao à n'importe quel moment fa ny fitoriana filazantsara fotoana tendren'i Jesosy hoe amin'ny fotoana dikan'izay eo amin'le fahaterentsika mihitsy hoe ndry eno iane anjo misy olona mienjery eny ambony bisikleta amin'ny fiainany dia mitsangana indray izy dia tsy fantany tokony atao dia inandray mienjera indray izy dia reraky mienjera dia tsy te hitaingina tsony satria tsy naheno lesona izy hoe mila mandroso fotsiny voizo fotsiny io voizo fa rehefa mivoy ianao dia maninona rehefa mandeha io dia manohana anao Andriamanitra mba tsy ho diso mba tsy enjera ary raha sendra diso ary ny lalanao izy nefa ianao mandroso dia ianao mandroso no ahintsin'Andriamanitra fa raha ianao mienjera tsy ahitsy ho fahatsangany seminaire manaraka iarahantsika eto raha mienjera ianao dia atsangana fa tsy hoe mahatsy hoe ahitsy fa raha mandroso ianao dia ahitsy ny direction anao ary tsy maintsy ho tonga any amin'ny destination araka ilay ao am-pon'Andriamanitra dia tatsika isainany jereo tsara ny fifalianao anie nampahitan'Andriamanitra n'le sary tena hoe hoay izay tokoa dia zao ny mazanga misy olona tena tsy mahafantatra ny bisibahana zay izy ny fomba fiteny fa dia miainaina fotsiny eny dia miandriandry fotsiny izay fidonany mila an' Jesosy io olona io ary zany mahatonga antsika mivavaka nizany izy olona io mety mitovy finoana amintsika mety tsy mitovy finoana amintsika mety efa tsy mihintsony fa zao io fotoana io ifanena amin'i Jesosy io olona io azanatao ny tanao atao izay vavaka izay angatao Andriamanitra tena hamangy ny tanàna hamangy ireo olona izay mandre ny antsoantso sy ny fanasana mba hangetaeta ny olona ho avy eo ahafantatra ny marina ray indray mifamonjena ray aminaran'i Jesosy amin'ny fony amanontolo hitondrany ambavaka an'ireo mpanota ireo olona be dia be mbola very ireo olona tsy mahafantatra ny tokony ataony nefa mety mamangetaeta fiainana ihany aoka iseho ny voninahitra ao tompo ao
fa ngio fony izy ireo angetaheta ho avy eo amboro eo izy ny andreny teninao tahaka namangina ao anay andro amaraina mba ho fantatra efa misy recette ny zavatra rehetra lasa ohatrany hoe manandrakandra an'izay dia tsy mivoaka le produit tsy mivoaka ny tsiron'le izy satria tsy fantatra ny recette ary maro amin'ny olona amin'le izay anatrika eo tsy mahafantatra an'izay tokony ataony momba ny fiainany fa io fotoanany 3 andro io ny voatendrinao avy amin'ny programma ny lanitra amanginao sy kasianao ny fiainan'izy ireo zany no angatahanay ny fatateran'izany ary hiary hifaly aminao zay kanefa fantatra fa ianao no hifaly amin'ny asanao fa zay hifaly fa voasoratra ny an-danitra kosa ny anaranay araha elohoko ashara mahala rekebe amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta amen. Raisy nitsotra an'izay tononona amin'ny anaran'ny tompo manomboka andro amaraina dia tsofina rano sy tononona eo amin'ny fiainanao ny fijoroana sy ny fahatakarana ahafahanao mampiatra izay nomen'Andriamanitra voarainao ny recette ny fahagagana mandehana fa ny Andriamanitra dia mpanao fahagagadehibe ary izy mahagaga dia ao anatinao ny fiainanao mihitsy natao mahagaga ary mahita fa ho gaga ny olona hita ny toetranao mahagaga amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta mahita fa androso ianao ary tsy hijanona zantsony tsy emotra zantsony ianao tsy salasala zantsony ianao mahitanao io mandreny tenin'Andriamanitra miteny avy amin'Andriamanitra hoe mandrosoa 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 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta tsofina rano zorony ianao androany ho feno fitahin'Andriamanitra sy ny fiarovana eo ambany fahasoavana mahita afy ianao amin'ny anaran'i Jesosy tononona ny fisokafan'io lalina eo amin'ny fomba sy takatry ny saina tononona ny fandresena sy ny vavolombelona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta tononona ny fivadian'le rano eo an-tananao ho tonga ranom-boloboka mamy amin'le ilainao raisy ny anjara tokony ho anao amin'ny anaran'i Jesosy raisy ny anjaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta tononona ny fanasitrana sy ny fahasalamana hery sy tanjaka courage moral ambony tsara manomboka andro amaraina anao zavatra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra amin'ity semaine ity raisy ampinoa zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta Andriamanitra ny zava-baovao izy raha andeha hikarakara ianao ho amorain'Andriamanitra ny fikarakarana rehetra ataonao na fikarakarana taratasy zany na amin'ny asa na fikarakarana ny départ ninona mbola tsy ampy ao Andriamanitra ny fahafelon'Andriamanitra ao ampahita fitianao izy amin'ny anaran'i Jesosy mahita fa manomboka androany le karazan'olona anome mihoatra ianao io amin'izay rehetra asain'Andriamanitra ataonao anome fotoana mihoatra anome fo mihoatra anome fifaliana mihoatra anome mihoatra talenta tsy ho ianao io le karazan'olona le tsy mahatandamby reny vao maheno an'Andriamanitra maniraka amin'ny anaran'i Jesosy mahita nefa misy lamba ihany koa nefa manarina fitanjahanao anatin'izany fa tsy hoe miboridana velona be fotsiny ianao fa tena hoe amin'ny hafanampo ny anaran'i Jesosy amen. Tsy maintsy ahitsy tsara daholo ny anona sady halleluia so dia misy tonga avany hoe za pastera le prophétie teo miakanjolo tena kaikinao nanome zavatra Andriamanitra hoe tandremo sao dia raha pitsy dia adino sady hoe soratra raha afaka manoratra hoe avereny hoe nona raha possible hoe dia tonga dia ampiaro hoe amen. Ny sekolitsika sekolina fampiarana fa tsy teoria fotsiny to dia ampiaro mangingina ny misy ianao any dia rehefa tonga ny vavolombelona dia raha mba mety mba zarao aminay fa mahafaly ny mandre mba hifampahirezana sady izy ity le pastera mpandray vavolombelona niteny pasteur Satra ho an'izay efa nahazo le prophétie maraina le tamin'le voatonga maraina dia mba afaka tonga rapitsy fa omanina zareo teknisiana dia disponible fa ilaina mba eo ambany rakitra dia mba mitondra clé anao clé USB dia mba hoentinao iny afaka enonao amin'ny fotoana rehetra fa tonga raha-potoan'Andriamanitra mamangy amen. Zareo fahasoavana ary fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo amen.